Mama ivainy tsy fandriampahalemana tato ato. Mikaikaika avokoa ny vahoaka tsy mandadiarina rehetra. Saika manerana ny fokontany 26 misety mahajanga tapitanana. Iadivana amin'izay olana manjony vahoaka izay, dia nampiantso ireo sefo fokontany rehetra ny prefeny mahajanga, niaraka tamin'ny talepatry ny polisy etipoeny. Tena nampiantsoana ny leben'ny fokontany indrindra moa araka ny voalazana teo a. Satria ny komite fokontany moa misy ny lefitra sy ny fiarahamiasana miaraka aminy a, dia voalohany indrindra aloha dia ho fampifandraisana. Satria fantatsika fa manana taleparitra vaovao tsika amin'ny tantanana ny filaminam-bahoaka ato anatin'ny faritra Boeny ao anatin'izany komina ambonivohitra Mahajanga, dia misy ny fiarahamiasana voalohan'ny arahana. Isaorana ny atao amin'ny taleparitra nanao an'izay satria vao fotoana vitsy izy no nandray ny izay andraikitra izay a, dia tonga dia avy hatrany namory an'ireo sefo fokontany ho fanatsarana hatrany an'izay lafo ny fandriampahalemana ato anatin'ny komina ambonivohitra Mahajanga amin'ireo fokontany 26. Fantatsika tsara ihany koa fa na teo ara fandraisana andraikitra dia tsara ihany ny fampivoriana ohatran'izao mba hametrahana an'ireo torolalana sy paikady fomba fiasa fiaramiasa vaovao ho tsaratsara kokoa amin'ny fitantanana an'izay fandriampahalemana izay. Izay fafantatsika moa fa ho an'ny komina ambonivohitra Mahajanga dia ny polisy pirenena no misahana an'izany, manao tantsoroka sy manampy a ny folonindasy ny zandarimerie pirenena. Ka izay no ivoriantsika eto izany, nivoriana naraka tamin'izareo teo a, hanomezana izay toromarika izay. Ho izy ny paikady vaovao ho kosa ny tale, iarahana miasa amin'ireto sefo fokontany ireto, iarovana ny vahoaka sy ny fananany. Izany hoe izany taona moa vaovao a, hitantsika fa tamin'ny taondasa igny a nisy ny valinaretina, ka betsaka zavatra nateraka ny valinaretina iny a amin'ny lafiny fifandraisana amin'ny lafiny fiarahamonina. Anisan'izay ny fiarahamonina na elanelina zay ny tafapetraka ho azy a amin'ny resaka ny fokontany sy ny fitandro finaminana polisy pirenena. Ka noho izany androany zao a ifoazina io resaka fifandraisany fokontany sy fitandro filaminana io ary apetraka zay fampatokisa zay nisy teo aloha zay a zay ravany valanaretiny tamin'ny taona 20 sy 20 iny, ary koa jerena ny fisehoany tsy fandriampahalemana any fokontany tsiray avy any, satria samihafa zany a nisy tsy fandriampahalemana zay miseho isaka fokontany. Ka androany zany samy miresaka daholo ny mpiza fokontany a ny zavatra miseho any aminy, ary koa ametra ny andramasom-pokon'olona, satria samihafa zany a ny fametrahana ny andramasom-pokon'olona isaka fokontany. Ao ny mitady isan'andro, ao ny mitady arakaraka ny toejavatra fisehoany tsy fandriampahalemana, ao ny mitady arakaraka ny toetry station misy a eto an-tampon-tanànan'ny Boeny. Tao amin'ny efitrano malalaka ny polisy Mangarivotra no nanatanterahana io fivoriana io, ny tolakandro ny alakamisy 24 ny volana febroary taona 2020 lasa teo.